Genesisy toko faha-35. Ny nankanesan'i Jakoba tany Betela sy ny nisehoan'Andriamanitra taminy indray. Ary hoy Andriamanitra tamin'i Jakoba, Miaingà, miakara any Betela ianao ka monena any, ary manorena alitara any ho an'Andriamanitra, izay niseho taminao fony ianao nandositra ny tavan'i Esao rahalahinao. Ary hoy Jakoba tamin'izay tao an-tranony mbamin'izay rehetra nomba azy, Ario ireo andriamani-kafa izay ao aminareo, dia mandiova sady ovay ny fitafianareo, ary andeha hiainga isika ka hiakatra any Betela ary hanao alitara any aho ho an'Andriamanitra, izay nihaino ahy tamin'ny andron'ny fahoriako ary nomba ahy tamin'ny lalana izay nalehako. Dia natolony teo amin'i Jakoba ny andriamani-kafa rehetra izay notanany sy ny kavina izay teny an-tsofiny, ary dia nalevin'i Jakoba tao am-pototry ny hazo terem-binta izay tao akaikin'i Sekema ireo. Dia lasa nandeha izy, ary nisy tahotra avy amin'Andriamanitra nahazo ny tanàna manodidina azy, ka tsy nanenjika ny zanak'i Jakoba ireo. Ary Jakoba dia tonga tany Lozy, na Betela izany, izay any amin'ny tany Kanana, dia izy sy ny olona rehetra izay nomba azy, ary nanorina alitara teo izy ka nataony hoe El Betela, na Andriamanitr'i Betela. Izay no anaran'izany tany izany. Fa teo no nisehoan'Andriamanitra taminy fony izy nandositra ny tavan-drahalahiny. Ary maty Debora, mpitaiza an-dRebeka, ka naleviny tao am-pototr'i Betela teo ambanin'ny hazo oaka, ary ny anaran'io dia nataony hoe Alona Bakota, na hazo oaka fitomaniana. Ary Andriamanitra niseho indray tamin'i Jakoba raha tonga avy tany Mesopotamia izy ka nitahy azy. Ary hoy Andriamanitra taminy, Jakoba no anaranao, nefa tsy hatao hoe Jakoba intsony ny anaranao, fa Israely no anaranao. Dia nataony hoe Israely no anarany. Ary hoy Andriamanitra taminy, Izaho no Andriamanitra Tsitoha, maro afara sy mihabetsaha, firenena maro no hiseho avy aminao, ary hisy mpanjaka amin'ny haterakao. Ary ny tany izay nomeko an'i Abrahama sy Isaka dia homeko anao, ary ny taranakao mandimby anao koa no homeko ny tany. Ary Andriamanitra niakatra niala taminy teo amin'ilay niresahany taminy. Ary Jakoba dia nanorina tsangambato teo amin'ny fitoerana izay niresahany taminy ka nanidina fanatitra aidina teo aminy sady nampidina diloilo teo aminy koa. Ary ny anaran'ny tany izay niresahan'Andriamanitra taminy dia nataon'i Jakoba hoe Betela. Ny nialan'i Jakoba tany Betela sy ny nahafatesan-dRahely tany an-dalana ary ny anaran'ny zanakalahin'i Jakoba 12. Dia nifindra tany Betela izy, ary nony efa kely foana no sisa tsy nahatongavany tao Efrata, dia nihetsi-jaza Rahely sady sarotiny. Ary nony sarotiny toy izany izy, dia hoy ny mpampivelona taminy, Aza matahotra ianao, fa izaho tokoa no zazalahy ho anao. Ary rehefa hiala aina fa maty izy, dia nataony hoe Benony na Zanaky ny fahoriako ny anarany. Fa ny rainy kosa nanao azy hoe Benjamina, izay midika hoe Zanaky ny havanana. Dia maty Rahely, ka nalevina teo amin'ny lalana mankany Efrata, na Betlehema izany. Ary i Jakoba nanorina tsangambato teo ambonin'ny fasany, dia ilay tsangambato eo amin'ny fasan-dRahely mandraka androany. Dia lasa nifindra Israely ka nanorina ny lainy tao ankoatr'i Migdaledera. Ary raha nonina tao amin'izany tany izany Israely, dia avy Robena ka nandry tamin'i Bila vady tsindranondrainy, ary nare izany Israely. Ary ny zanakalahin'i Jakoba dia 12 mirahalahy, ny zanak'i Lea dia Robena lahimatoan'i Jakoba, sy Simeona sy Levy sy Joda sy Isakara ary Zebolona. Ny zana-dRahely kosa dia Josefa sy Benjamina, ary ny zanak'i Bila ankizivavin-dRahely kosa. dia Dana sy Naftaly, ary ny zanak'i Zilpa ankizivavin'i Lea kosa dia Gada sy Asera. Ireo ny zanakalahin'i Jakoba izay naterany tany Mesopotamia. Ary Jakoba nankany amin'i Isaka rainy tany Mamre, any Kiriato-Araba, Hebrona no hevitr'izany, izay nivahinian'i Abrahama sy Isaka. Ary ny andro niainan'i Isaka dia 180 taona, dia niala aina Isaka ka maty, ary voangona any amin'ny razany rehefa tratr'antitra sady ela niainana izy, ary dia nandevina azy Esao sy Jakoba zanany lahy.